Namela takaitra ho an'ny faritra maro teto andrenivohitra ka isan'izany fokotany ambatokaranana ny oran'ny kija teto andrenivohitra vokatry ny fandalovan'ilay rivotoza tsetza ny soma alina teo ny akon'izay avy hatrany no arahantsika ny sahotaka ny teny ampasapito ambatokaranana ny sabotsy teo noho ny fisiana fenjerana trano teny an-toerana noho ny oran'ny kija ny soma alina teo teo ihany koa ny fenoely fa nitritra ary ny ataka ny rindriny trano avo ahitana rihana folo manamorona lalam-pirenena faharoa eny ampasapito ny sabotsy dia tsy tapaka olona nytangorona teo anoloan'ny trano be misy microcrede eny ampasapito ny aina tao anatin'ny tebiteby mponina teo amin'ny manodidina ny trano be ary nisy mihitsy aza ny safidy ny nangoronentana ary ny ala ny trano finenany trano akonokambanaoakoohatra zao io dia le vitany tsy taonany iny mahatonga le olona vonjeriny vandravandra teo dia trano akoroa mijoro zany trano io gaga zay tamin'ny maraina zany nanomboka raha hitan'ny olona nanombotondra ny trano hoe misy fisura le trano mivamivahony zany le trano e dia miay azy tonao ombany eo zany hoe ienjera zany ve ty trano ty dia tena ampavaloza toerana misy atsika fenjera ve ty trano ty satria mba zay mahatonga anay mitady hoe ay ahoana ny tompona ndraikitra aiza ny fokotany efa nisy nanao constatation ihany tamin'ny maraina aloha ny zavatra io e zay moa ombany eo mipetraka dia miandriandry hoe ahoana ny tena fandehany ny fokotany no antsonay matetika eo fokotany teny meny fokotany anay farany zany zao dia hoe melana reo amin'ny trano fa avelahoany tsy ny entana avelahoany trano sy ny entana fa melana reo amin'ny trano nisy ny fampiresana teo amponina ny teo anivon'ny kommuna sy ny fokotany ary ny tompon'ny trano nanome antoka ity farany fa tsy misy atahorana ny amin'ny medisiny ny fianjeran'ny trano manao inspection de haut en bas hoe inona ny problème eto amin'ity trano ity tsisy fisurany aza matahotra nareo zay molonao ambany eo aza matahotra nareo zay molonao ambany eo a fa tsisy zatra maninona ao teneniko ana na mihinonareo na tsy mihinao mialatsiny ary matokisinareo matokisinareo satria tsisy na fisuration reo ambany ao tsisy fisuration efa nojereko zany teo nangataka tamin'ny sécurité an-trano marina fa zany responsable fa misy sécurité ihany tonga tety amin'la toerana moa zany ny directeur de commune sy ny chef de district ary ny délégué d'arrondissement dia niteniny a niaraka tamin'ny fokotany dia nanantona atao amin'ny tompony andraikitra ny trano dia niteny zany la tompony trano hoe tsisy atahorana io trano io ary tompony andraikitra ny zavatra nataona izy a ary miasurian'ny manodidina nandeha nisa aza nefa ny fanomezatokony ataon'ny tompontranoizay dia miaina ao anatin'ny tebiteby ary mailomailo an-trano ny mponina manodidina raha nitaritra nataony teo nivovoky tany ambatokaranana dia trano iray no naroda ny mpamonjy vona ny sabotsy teo noho ny fahasimbana hita amin'ny rindry trano trano roa kosa no nrodana ny soma alina teo araky ny teniny tompon'ny trano zany dia tsisy atahorana ny trano io dia afaka mipetraka amin'ny trano nyrehetrarehetra rihana aloha fa tsy le olona re zena misy trano simbareo zany a tsy samy mparitaka any amin'ny avan-daholo zareo dia mba lamina ihany tamin'izay fa tsisy trabona zany teto amin'ny fokotany raha ny fanazavana dia tsy nisy ny matina naratra tao anatin'ny fenjeran'ny trano roa mitranga tao amin'ny fokotanina ambatokaranana ireo